Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Emeraude. Tantara nosoratan'i Natiora PFT. Mpilalao ny tantara, Faly. Christophe Rabearimanana. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Niravo sy Tofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Vax Ranoarivony. Emeraude. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Tsy ataoko mahavoa ahy izany ianao fa balarina fotsiny e. Nankaiza ry izy teo? Io fa mitodika gauche droite mijery izay misy ahy. Tsy ampoiziny mihitsy izao hoe eto ambonin'ireto tazera maromaro mifangory ireto aho. Ary andraso hanaovako azy. Ny basiko. Hoy ity. Eh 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 eh! Andeha ho aiza ity tanana? Zany indray ary aloha daka be tatazo e! Ny tratrako marina. Ao tsara izay. Misy rà mandeha mihitsy any am-bavako any izany. Tampoka be koa ny tsambikinany teo amiko. Mafy ity tovovavy misaro-tava ity ka. Miala tsiny fa voatery tsy maintsy nandratra anao aho an! Dia manasa anao hitsangana moramora fa aza variana miondrika amin'ny tany eo e! Maty tratrako. Dia tsy matoky loatra an'ilay basy kelinao ianao dia ny fofony haiko fotsiny tsotra izao. Diso hevitra anefa ianao fa bala firy izay no lasa datsa-poana nefa tsy nahakendry izay tiana nikendrena akory. Fananan'ny Malagasy iombonana iny vato nangalarinareo iny e! Noho izany tsy maintsy averina any an-dapa. Hainao angaha hoe iza za an? Tsy fantatro. Saingy azoko antoka kosa fa lohandoha misorona nandromba fananam-panjakana no mitombontsoa manokana. Diso adversaire anie ianao raha izany e! Ka raha olo-marina ianao maninona no misaron-tava e? An? Avereno mora fotsiny iny vato iny dia ampy izay. Tapitra. Aroray aloha ity rabe ao am-bava fa mahatsiravina ka. Dia aza mandany calorie amin'ny zavatra tsisy antony fa maika makely aina. Tsisy antony amin'ny ahoana? Vato sarobidy efa milanja ho 50 kilao be izao ko tsisy antony amin'ny ahoana? F'iza anefa nilaza taminao fa tsy amiko izany vato izany e? Omeo koa ny porofo fa za no naka azy. Mahandrasa fa hivoaka tsy ho ela ny marina e! Hay. Marary aho zao ka avy aleo aho mba hiantso ny ekipanay mba haka anah aty. Mila mitsabo tena aho. Ha! Satria za donto sy ketrina aminao? Afaka mitsabo anao tsara aho fa tsy olana izany Inspecteur Johnny a! Pirina! Pirina! Ambulance iray izao amin'io adiresy nalatsako amin'ny mail ao io. Zay ary ianao. Mihevitra manko ianao fa hipetra-potsiny amin'izao ny tompon'andraikitra iny mangazay be teo iny an? Mihevitra ianao fa tsy hiantso mpitandro ny filaminana izy? Hum! Diso kajy ianao raha avelany ho simbasimba fahatany fotsiny amin'izao ny fananany e! Calme ianao inspecteur f'inona ary ity a! Mbola miseho tsy rototra ihany ity sipa ity. Heveriny fa tsy efa akaiky angaha ny polisy namana. Azo porofoina tsara amin'ny caméra de surveillance hoe iza no nitifitra ka nahatonga ny fikorontanan'entana be ohatr'izao. Ianao no victime amin'izao satria hitanao tsara fa tsisy fitaovam-piadiana tety an-tanako teo. Fa izao kosa an! Ary avia aty ianao aty e! Ay! Fa, fa, Aty! Aty! Fa maninona ny atohako eto amin'ny tendako ity antsy maranitra be ity? Zao ny porofo fa jiolahy tsy vanona ianao olon-dratsy. Han! Fa rehefa nareo mampiasa basy dia olo-marina an! Ndao fa ela izany e! Aty ny lalana! Aleo aloha mody tsy mikorapaka fa tena fanina be za zany e! Ty zipo ty rahateo tsy misanga mihitsy. Aleo mila mailo hatrany sao dia hampikoropaka ny paikady efa napetraka. Reny fa efa manomboka mamahana basy sy mivoaka tsikelikely ireny ny polisy. Tazako avy eto amin'ity fitaratra anoloana ity mantsy. Rasoa. Pirina! Pirina! Tsy manaraka an'ilay lalana mankao anoloana lisany fa aty amin'ilay lalana ambadika avy aty andrefana an! Ao! Efa arako ny ady mandeha ao fa calme ianao e! Efa tonga eto aho. Efa vonona tsara ny dama fa na izany ary aza dia mitarazoka be fa manomboka misy iray tafiditra iny amin'ny varavarana iny e! Mbola takona amin'ireto setroka sy korotan'entana mivangongo ireo dia tsy avy dia hahita anay izany e. Avy dia vao ny fiara fa eto amin'ny varavarana hivoaka izay io. Rakaraka nareo fa efa paré ny ato a! Oay lety e! Iny fa misy polisy iray nahatazana anay marina! Viva 98.8. Tinah efa ça va ve ndry? Namela trace fotsiny ilay bala fa tsy tafiditra lalina akory ka. Somary nandalo teo amin'ny sandriko havia. Efa tsy tokony hanina intsony io e. Dia tsy matoky tena be loatra koa moa nareo ka. Za afa mikozy fa tsy hisangy zany hoa reny polisy ireny fa mba haingana. Nareo mbola mihanahana ihany ka. Ehe! Erreur kely iny koa ve mba nahazoany occasion nitifitra ahy dia mankaiza e! Hovidiany lafo aza ny vokatr'io ratra kely io. Humm! Mafy ianao ka. Hein, dia ahoana izany? Vao ny hevitr'i Lery fa mila miresaka aminy aho izao. Voaray sefo ah! Asiana toerany le any ihany fa tsy voatery ho amin'ny fotoana rehetra akory ry Pirina. Eny ho ahy e. Efa taitra ve ny ato ô? Nanahoana ny alina? Efa taitra e. Angaha moa mahazo matory maraina rehefa babon'ny fahavalo ohatr'izao e? Ndroo, fa angaha koa moa dia hoe babo e? Tsy possible koa hoe tsy natory maty ianao fa za zao mihitsy no nanindrona fampatoriana taminao taorian'ny fitsaboana izay tsy maintsy natao. Dona tampoka tsy nampoizina vokatry ilay dakako no nahazo ny tratranao ka tsy maintsy nataovan'ny tozo nitrohana Dona tampoka tsy nampoizina vokatry ilay dakako no nahazo ny tratranao ka tsy maintsy nataovan'ny tozo nitrohana ny rà mangana. Tsy efa ça va kosa ve e! Eny e, efa tsy dia raiko marary intsony ny tratrako. Mankasitraka anao nitsabo ahy. Aldo a, afaka mivoka vetivety ve ianao? Hum, hanao resaka anjoro indray a! Tsia, vetivety fotsiny lesy fa hanomboka ny plan d'opération amin'izay aho io a! Mazaka miala akory angaha ny bandy e, fa na izany, mila mailo ihany ianao. Tsia, aza manahy foana ianao Aldo a! Opération? Oui! Raha mahalaza azy kokoa angamba dia mission. Hum, vao mainka tsy azoko. Ah dia hono hoa, afaka esorinao ve ilay saron-tava azafady fa tsisy atahoranao handositra intsony anie eto e! Efa eto aho, ary mino aho fa tsisy tokony antony hanafenanao ny endrikao intsony. Na ho ela na ho haingana tsinona dia tsy maintsy ho fantatro foana ianao. Noho izany, tsy hitako ny olana raha dieny izao dia efa asehonao ny endrikao. Aza adinoina fa inspecteur de police anie asanginareo io e! Zay! Zay positivement ana moral anao zay mihitsy le tena ilaiko! Teny mokondoha kely ts! Manararaotra aloha fa mbola afaka mimehy ianao izao e! Ie! Manararaotra tokoa moa izany ko! Ah! Hiseho endrika amin'izay aho aorian'ireto fepetra sy resaka ataoko aminao manaraka ireto Inspecteur Johnny a! Mihaino anao aho. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Emeraude. Tantara nosoratan'i Natiora PFT. Novelomin'i Faly. Christophe Rabearimanana. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Vax Ranoarivony. Emeraude. Tantara notontosain'i Maningotra. Reneso rahampitso ny tohiny.